Tinkia, fandara na vkarni sampani fampala lambavau, itom ni faita lavcha MBS, arainau isak nyaladi amni fitu arif. Tinkia. Mirabatsika panaraka ny fandarana dinika amin'ny alalan'ny onjapeo MBS sy amin'ny alalan'ny fahita lavitra ary ankeo amin'ny alalan'ny page Facebook sy ny chaîne YouTube. Ramatoa Elena Bezaza no vahintsika eto anatin'ity fandarana ity, sekretera nasionalin'ny antoko PSD izy ary kandida ihany koa tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika tamin'ny fiodinana voalohany, ary amin'izao fotoana izao moa izy dia manoana ny kandida Marc Ravalomanana mitondra ny laharana 520. Dia miarabanao ramatoa Elena Bezaza, tonga soa eto amin'ny fandarana dinika. Miarabanao namana Joel, miaraba ihany koa ny mpijery sy mpiaino ny tele sy radio rehetra manaraka n'ity fandaharana dinika ity. Araka ny efa voalaza teo dia ny safidy ny antokonao ny anoana ny kandida Marc Ravalomanana amin'ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filohan'ny repoblika. Azonao azavaina ve hoe inona sinona ny anton'izay safidy izay? Eny tompoko, ny safidy tokoa izahay hoe tena naka positionnement hifidy ny kandida Marc Ravalomanana ary hampifidy ihany koa ny kandida Marc Ravalomanana amin'ity fiodinana faharoa ity. Misy antony roa mazava tsara zany ny ray moa zany ny antony tsy nidiranay tany amin'ny camp adverse izay marinay etona fa tsy fahavalonay akory fa piraitanindrazana aminay fa resaka vina sy tontolo manodidina n'la politika zany mahatonga anay ny safidy ny hoato. Ny projet de société tsy ratsy, fa rehefa mahita izahay hoe ny olona manodidina ao dia ny olona izay teo foana tato anatin'ny roapolo taona ny fanesesy tanatin'ny fotoana ny firenena tena ny aina zavatra mahery vaika anefa ohatrany tsy dia nahy tambokatra loatra tato amin'ny lafi ny fampandrosoana izay tokony ho hita any amin'ny arakarena faobe sy hita maso sy azo-tsapain-tanana any amin'ny fiainan'ny olona sy any anatin'ny vilany sy vilia dia milaza izahay hoe hafahafa. Ao anatin'izany misy olona anankiray izay tsindriko eto mialatsiny raha noho nanarana satria ray aman-dreny be ilay olona tsy izay izany fa ny ray aman-dreny Norbert Lala raha tsy rahonana. Izy io izany dia hitanay fa mbola cerveau be ao anatin'ilay camp Andry Nirina Rajoelina. Izany olona izany olona manam-pahaizana, olona tsy mba hoe baikona fa mibaiko ary indrindraindrindra cerveau mamolavola. Ary ny zavatra tsikaritray dia ny tantaran'i Madagasikara dia ohatrany mitovy amin'ny tantaran'ny olona io indrindra indrindra raha ny 50 taona makaty no jerena. Ka io izany anisan'ny zavatra mampiahiahy anay be ho azavaiko ny antony satria 1996 ny ray aman-dreny Norbert Lala raha tsy rahonana no Prime Ministre tamin'ny fotoana ny filoza Fialbera. Mbola anatin'ny maha Prime Ministre azy izy no nampiditra ny filoratsiraka ary tsy hoe nampidipiditra amin'izao fa nampiditra azy mba haka fanjakana. Izany hoe ohatrany hoe misy lien amin'ny zavatra hidirana seza foana zany le izy ary ohatrany hoe io olona io manao influence amin'ity Madagasikara ity amin'ny hoe fazahoana fanjakana, fazahoana fanjakana, fazahoana fanjakana tsy misy afa-tsy izay ary amin'ny fomba rehetra. Nareo zany manana ia hoe misy influence mety tsy dia hatsara ny kandida anakiray satria raha izay nanaovana azy hoe fazahoana fanjakana fotsiny izay nitetika dia adino ilay fampandrosoana ary mifanaraka amin'izay ny zavanisa. Dia mandeha antsika izany 2002 mbola izy ihany izany no cerveau tao ambadika ireny fivadiana ny soniana tao tany Dakar ireny tao ambadika ireny fanaovana fiainanana indroa ireny dia tao amin'ny camp Marc Ravalomanana. Nandeha nefa ny
2009 dia mbola izy ihany koa ny tombady kreny fanonganan'ny mpanjakanana nomboka tany amin'ilay episkopa Antanimena ny kapisaty mipakatra any amin'ny HCC. Nandeha ny 2012 a. Izy mpahay lalàna raha teo izy dia afaka manao kajikajy amin'ny mpahay lalàna izy a. Kanefa ohatrany hoe miafina ombadiky ilay lalàna mba hialana amin'ilay lalàna azonao izay zany misy afetsena be zany ilay izy. Nandeha ny 2012 a dia mbola izy ny derrière an'ireny ma reniement de signature ny Maputo sy Addis Abeba tsarontsika tsara ireny a. Ny filoratsiraka moa nanaovana notamma ny filoza Fialbera tsy navelaniditra teto Madagasikara dia ilay zavatra ny fanekena tany niaraka tamin'ny filora valomanana sy ny sisa tonga taty dia no adino satria ampiainany ilay fahefana nefany a izay zavatra izay a tsy naomby ihany satria ny afarany dia mahoana mbola nanao fiaraha-mitantana ihany satria tsy naomby hatramin'ny faran'ilay tetika fa tsy adino izany ilay zavatra ohatran'ireny. Tonga ny 2013 a nisan'ireny HCC anankiroa ireny a dia misy feo mandeha hoe izy ony nanery an'ilay filohan'ny HCC nanao démission tsy hidirako laliny ireny a fa zavatra hafahafa foana. Ny bureau-n'ny rangahy io dia any Ambotsiroatra foana na iza no mitondra na iza no mitondra dia manolotsaina izy manolotsaina aty ambadika fa le torohevitra omeny zany a tsy mipaka mihitsy any amin'ny fampandrosoana izay asana vintanjavatra izy io asana tetika ratsy tsy fantatro fa mbola hita manay zahay fa tamin'ity 2018 ity ambadika ireny hoe accord politika maizina izay tsy mbola misy olona mahazo mihitsy hoe inona ny ambadika izay dia mbola izy ihany ary ao ambadiky ilay hoe premier tour de vita ary manahy izahay fa hoe misy ny fangalaram-batsa izy mbola manahy ho aho satria tsy hananana profo manko ilay zavatra manahy ho aho ka misy 20 taona izany manipulation dia inona ny vokatra ilay manipulation tao anatin'ny 20 taona io HCC io a dia lapany famadibadiana lalàna efa tsy lalàna intsony eo fa politika nanjary politize tanteraka ny HCC. Ny tafika malagasy a nanjary tsy manaja ny lehibe intsony izany hoe tsy mahalala n'izany hierarchie lasa armée anarchie noho ny ireny resaka 2009 mavesatra ny ireny e ahoana ny atao amerina an'ireny amin'ny lonany ary amin'ny ankapobeny a be da be ny mahita fomba fijery hoe noho ireny zavatra ireny a ny tena naporongatra le tsy fandriam-pahalemana tatiarina satria lasa tena marina napetraka misy an'izay fa indrindra indrindra ny politika malagasy zany a lasa tsy mena mivadika ka io zany nahatonga n'le politika caméléon a ary nampamora n'ity fidiram-bola anatin'ny politika ity zay lasa hoe société hyper politique politicienne politisée zany hoe politika de seize alimentaire zay angamba ny fiverako azy hoe lasa hoe politika mikibo toananareo ho an'ny vahoaka le io mihitsy zany le politika mahatonga n'le olona mifikitra amin'ny seza satria ao ny sakafo dia anararoatra adiny tanteraka zany le vahoaka fa hoe ahoana no ifikirana ohatrany hoe lasa kilalao hoe ahoana zay tsy maintsy amin'ny seza foana na manahoana na manahoana ao ny sakafo ao ny arena ao ny fahefana dia zay zavatra izay zany la kolontsaina izay napetraka io rangah io amin'ilay zavatra ka amin'izao fotoana izao izay mahita fa mbola izy ihany no ao ao ma tena mpanolontsaina lehibe ao anatin'io camp ny mapara io ka izay dia manafa raha mialatsiny a ma ajaiko io ray aman-dreny io fa za dia tena tehiteny aminy hoe mba hoaka izay re ray aman-dreny e be ne ny degavite mba jereo anefa so tsy mba manenjika anao ve ny eritreritrao hoe amin'izao zone ny afaran'ny Madagasikara hoe fivadian-tseza isaky indray minitra politika na vola dia izay a anisany aleo mihitsy a potserina masomboanjo nyity zavatra ity satria tsisy miteny ka ny anay izany a na manahoana na manahoana aleo zahay hiteny an'izany fa aleo mba hisokatra ny sainy vahoaka fa raha mbola io rangah io na iodina gauche tsika na iodina droite mbola manolotsainao a dia azafady fa io resaka seza foana profon'izany a
Ny ady ny mapara zany tamin'ny fotoanany HVM ireny satria misy an'ilay mapara ny vadika zao zao dia antsoina indray ohatrany hoe tsisy ninina satria ninina resaka seza dia ahoana moa ny ataonay anoana zavatra ohatran'izany raha akaikiny eo misy projet lehibe manahoana aza sarotra be le fanatanterana mety ho sarotra fa tsy tena fanatanterana no lasa ka zay de hoe zay zao raha matoa secrétaire national azo atao hoe le fomba fijery mihiba zany hoe natonga anareo nanao an'le safidy fa misy fomba fijery miabo zany hoe le positif avy eo hoe inona natonga an'le safidy ary afatra zay hoe bon zao ny antony a tsisy afidiananay fa zao kosa antony a ny safidiananay hoe anoana candidat ny atonga an'le safidy zay aloha zany tsy misy fanatisme tena misy misy raison manokana mihitsy zany ny safidiananay a dia ao amin'ny vina na manifesto zay ngamba ny filazazy fa indrindraindrindra tamin'ny fifanakalozana tamin'ny andray matora valomanana mihitsy zany no nahalalana fa io miresaka ambanivohitra io zany a tena iarahany io satria itovizanareo fomba fijery amin'nyitovizana satria Madagasikara mbola 80% mponina ny mbola tantsaha e ka io zany a tsy maintsy misy politika lehibe ampiarina amin'io ary nga Marc Ravalomanana moa dia nilaza taminay fa mankasitraka ny politika ny tombokolahy Philibert Tsiranana zany dia nilazainy ary zava-dehibe aminay zany satria olobenay moa izy ko misy eny tsara mpafantaritsika ny olo ihany ko hoe misy an'le hoe fondation Philibert Tsiranana dia ny mpitarika anazy a anisan'ny efa nanambara koa fa anoana ny candidat Marc Ravalomanana eny tompoko a dia mety mitovitovy ihany angamba ny antony lojika be dia misy an'le fifandraisana amin'ny maolona zany hoe tsy hoe tsy difficile d'accès zany inga Marc Ravalomanana fa rehefa izy ara nampiantso tsaraka ny feo mandeha indraindray hoe efa heniko zany manavakavaky za moa tsy victime n'izany zavatra zany fa tsy fantatro mety misy fa le olona victime n'izany zavatra zany a no tiako mba tsy nisy nijorovavolombelona le izy aloha mety misy ka fa misy zany any zavatra feo mandeha ianao zany afaka manaprofe tsy nisy an'izay aloha raha nyfombafiresaka raha ny firesako taminy tsy nisy fa raha ohatra ka nisy zay zavatra zay a dia fahitako azy a ny ova izy izy koa moa efa nahazo taona 69 ans raha tsy diso a ka mety nahazo expérience mety nahazo betsaka koa ny zavatra nandalo e ka za mahita hoe mba mandinika ihany a mahita hoe ilay olona izay nanafoana ny fizakantena isaparitra androany miditra amin'ny hoe anao élection constitutionnelle andeha amin'ny fitsinjaram-pahefana misy fiovany be any zany e ka io zany a mety misy koa n'le parcours personnel ny inga Ravalomanana na tonga an'izany fa maha olombelona dia ahoana samy manany défaut ny olombelona e fa aza raisina amin'izay défaut zay fantatrao tany aloha tany satria firenena eto ndresahana fa tsy hoe fifaneraserana amin'olona fa rehefa firenena ndresahana dia zay asoan'ny firenena ny tokony masoana ka ny anay zany a dia jerenay hoe misy parcours vite olona io a misy évolution a ary raha ohatra ka izy ny miala tamin'la faritany mizakatena amin'izao fotoana izao a izy no hitako hoe candidat tokana manome an'izany solution hoe élection constitutionnelle hiditra any amin'ny fitsinjaram-pahefana izany ary zava-dehibe aminay zany ka midika fa ny ova zany Marc Ravalomanana akoatran'izay ho anareo antoko PSD a misy ve ohatrany hoe karazana fomba fijery vaovao amin'izao fotoana izao raha oharina mety tamin'ny antoko PSD taloha mety hoe sady mifanatonatona kokoa ihany ko amin'ny hoe fomba fijerina ray matoa Marc Ravalomanana satria ny fomba amin'ny ankapobeny zany hoe satria mpandrarany ray matoa Marc Ravalomanana dia ny ankabeazan'ny mpamakafaka politika zany tonga dia anisany manasokajana azy hoe avy aty amin'ny akavanana moa zany raha hoe ny fomba fijery politika anivelany zany hoe makato ny fahalalana rahala politika sy eo amin'ny lafi ny fiariana zany hoe fampiroboboana orinasa raha oharina amin'ny hoe politika aniny
Atoko PSD taloha ve manao ny izay fomba fijery izay izay hoe manakaiky ny akavanana raha hoe fanasokajiana ny ivelany moa izany. Ny atoko PSD moa amin'ny anarany dia hoe Parti Social Demokrata. Somary aty amin'ny ankavia kokoa. Kanefa io izany tena ny adivan'ny président Tsiranana hoe ny mahatonga an'le anarana hoe sosialy any e noho ny fiarahamonina ary io ny tena mifanaraka amin'ny fiarahamonina malagasy izay efa sosialista hatramin'izay. Zay izany lazainy ohatra fotsiny izany an amin'ny fiariana amin'ny fiarahamonina eny an-tanàna rehefa misy hoe manetsa dia ny vehivavy rehetra ao anatin'ny fokon'olona miara-manetsa. Rehefa hoe misy manamboatra tafontrano dia ny lehilahy rehetra miaraka fa io izany tsy hoe finamanamanana ohatran'izao fotsiny fa tena mampiditra an'ilay fampandrosoana na développement économique any anatin'ny tanàna. Ka io izany ny antony ilazana fa sosialista. Kanefa kosa manaja an'izany hoe économie de marché, manaja an'izany atao hoe propriété privée, ka noho izany an dia manaja ny io resaka mitovy hevitra izany amin'ilay zavatra lazainao amin'ny resaka économie fa tsy dia hoe akory hoe communiste na zavatra ohatran'izany. Ka mbola mitovy ihany ny fijery amin'io ataoko fa tsisy zavatra mifanohitra ary izany eno an'ny resaky candidat ravalomanana tao amin'ny Carlton tamin'ny fotoana niarahana tamin'ny opérateur dia mifanaraka aminay tsara ny zavatra voalazany mikasika ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana izay voalohany indrindra aloha aty amin'ny ekonomia amin'ny fanomezana asan'ny olona izay no fanomboana azy ary izy koa izany dia amin'ny mampandrara azy dia misokatra amin'ireo fepetra rehetra ilay ny mpandrara mba hiassurena ny volany izay ampiasainy aty amintsika izany hoe ny sécurité des investissements, ny sécurité ny olona, ny sécurité ny vola sy ny sisa, ny sécurité ny asa ka io izany dia mifanaraka aminay ihany koa. Dia inona ary ny zavatra hoe andrasanareo amin'ny candidat rehefa lany filoham-pirenena izy? Fanatsarana ny sehatra inona ohatra ny hitanareo hoe tena tsy maintsy masoana resaka décentralisation fa nyresahanao kely ihany iny anisan'ny rano fifanarahana ataony amin'ny mpiara-miasa amin'ny sasany an dia anisan'ny vaindohan-draharaha ny resaka décentralisation ho anareo manokana saiko ve ny vaindohan-draharaha sa inona sina daholo ny hoe tena tokony ho laharam-pahamehana? Tena vaindohan-draharaha io resaka décentralisation io a ary ny fanaovana lalam-panorena vaovao amin'ny ankapobeny indrindra izany miompana any amin'ny décentralisation satria eo vao hiainga amin'izay ny faritra rehetra vao hialana amin'ity fitongilanana izay misy amin'ny za tsy teny hoe ny renivohitra sy ny faritra fa amin'ny mpitondra sy ny Madagasikara rehetra. Rehefa vao miala mpitondra sy ny manodidina azy an izay sokajiana eo amin'ny asa olona 5000 isa raha ho isy izay ny ilay olona misitraka an'la resaka fahefana ity dia miodikodinao foana e dia ankoatran'izay a dia io izany a mody ampidirana resaka foko nefa tsy marina tsisy resaka foko io fa samy mijaly daholo ny any Sotry, ny any Andavamamba, ny any ambany tanàna ngamo Tananarivo daholo ireny fa mijaly fa dia ny tenenina any amin'ny faritra hoe ry zareo Antananarivo ao anie ny mihinana ny volantsika rehetra e ary ilay volany amin'ny faritra tokoa ny dia tsy hita e ry zareo any amin'ny Sava mamokatra lavanila aty Antananarivo nyjoalajoala ny inona moa izy ity immeuble ny Kavaji 6 étages ao 67 hectares dia mahatsiaro tena frustré ilay olona hoe fa dia ahoana loatra ny lalanay Ambilobe Voemara tsisy mpanao dia mihevitra izy fa ny olona avy Antananarivo nefa tsy marina ilay izy izay ka io izany a tena essentiel io resaka décentralisation sy misy accompagnement fa izany dia miteny foana any amin'ny faritra hoe izany volanareo very izany any e tsy ny olona Antananarivo nihinana an'izany fa raha nareo mahita ny lavadavaky ny lalanao an dia tena hitanareo hoe tsy tongany ilay izy. Tsy mifahantrana amin'ny faritra sasany eto Antananarivo satria misy an'izay fomba fijery raha mahita ny poubelle tsy tongany ilay izy fa ny olona vitsivitsy.
ka zay zany le izy ka io zany aminay io resaka décentralisation io tena fanafody voalohany sy fanamboarana sy fanolona lalam-panorenana tena fanolona lalam-panorenana raha hoanareo ohatra inona ny hitanareo hoe tena olana amin'ilay lalam-panorenana nampiasaintsika nanomboka tamin'ny taona folo sy roa arivo ary ny hoe matoka zay hoe lalam-panorenana amin'ny ankapobeny hatramin'izay aloha dia ty ma président de république mpanjaka ity tsika monko zany zay foana e mpanjaka izy a de mody atao hoe demokrasia fa ny miaramila ontsakeliny ny fitsarana ontsakeliny ny serasera rehetra ao de tsy misy mihitsy zany fahefana ho an'ny hafa fa izy zany de manao zay tiany atao de zay no mahatonga an'le kolokolo isan-karazany mandeha izy tsy matimanota ninoninona ny ataony zany a satria ny fitsarana ao aminy a rehetrarehetra ao aminy a de io zany tena sorsa voalohany le kolokoly ka rehefa ny filony manao an'izay a izy moa ny asakana ny sasany tsy anao an'izay ka zay zavatra izay zany aminay mila ovana hoe zany filoa zany a tokony exemplaire olona tsy manao kolokoly na kely na kely tsy mahazo tratra amin'izany fa de ny manasova oaka ny asany matoa izy miditra amin'io asa io miditra kely amin'le hoe fifandraisana eo amin'ny samy olombelona indray a ramatoa Eliana Beza zany mbola tsy de tena hoe olona fanerasera be tamin'ny kandida Marc Ravalomanana taloha voangy anareo vao tamin'ity taonyity nareo raha tsy diso any no tafaresaka voalohany inona ny zavatra tsapanao tao anatin'izay misy zavatra tsapanao ve hoe misy tsy araka le resaka eninao ohatra le olombelona rehefa tena miresaka taminy ianao raha mba azonao tantaraikely ka satria izay ny fanena tao tamin'ny fankalazana ny JMJ tao Mahajanga de tena fifandritsifin-javatra parazara zany hoe fanakaiky zany ny toerana nisy anay de izy moa tsy ny salasala fa tonga de ny antso za moa azo lazaina hoe zaza raha eo anatrehany izy ray aman-dreny ny antso izy hoe avy eto akaiky eto ohatran'izay zany nataony de tsy za koa tsy ny salasala de nandehibe le resaka tena resaka mifanakaloa hevitra za raha vakivava hoe anao nga sympa be ohatran'izao monsieur le président de tena tsy fantako de nomeme fotsiny izy de be ary le fifanakalozana zany a tena hitako hoe te alala zavatra betsaka izy a mikasika ny finoana zay tsy anazy a izy moa protestant za katôlika de nanazava zavatra betsaka mikasika ny katôlika ny kolontsainany tsy miety sy sakalava satria za tsy miety sy sakalava betsaka ny zavatra nanontaniny ny fitezana ny fiarahamonina be da be de rehefa isaky ny manazava de azavainy koa hoe nenay tsy ohatran'izany fa zao zay de tena hoe misy fanakalozana ka raha zay ny fanontaninao hoe tsy arakaraky ny eritreretinao de tena marina ka tsy arakaraky ny eritreretiko fa tena olona accessible zany président Ravalomanana ia efa hanomboka marina ny fandaharantsika raha matoa Eliana Bezaza akoatran'izay hoe lafi ny maha-olombelona izay a mety hoe misy zavatra tsapanao ve hoe miaby ihany keo zany hoe positif a ao anatin'ny vina zay tiany kandida Ravalomanana hoentina hitondrana ny firenena efa nresaka décentralisation ntsika ny resaka fandriham-pahalemana inona koa mety zavatra tsapanao ankoatran'izay ny inona moa zany io ny mitovitovy daholo ny vina samy manana ny vina ny kandida betsaka ny zavatra mety hifandraisana fa ny tena nanintona anah ny efa niteneniko ireny zany a fa ny vina sasany moa mikasika ny fampianarana mikasika ny asa kasika bon iny zavatra hitako hoe tsy de hoe zavatra tsy maintsy tanterahana hita amin'ny firenena tanterahana fa ny tena nanintona de voalohany indrindra iny resaka décentralisation iny a faharoa iny resaka fandriam-pahalemana iny a zay hitako fa zavatra misy fiandrianam-pirenena ka ny vina hitako any amin'ny sasany any zany a ohatra ny manontoina anahy ihany satria misy vahiny be da be mamolavolan'la zavatra zany fandrianam-pirenena zany tsy tokony hidirana vahiny ary
saropady zany resaka sécurité na fandriam-pahalemana zany. Dia izay zany no hitako tombony ato amintsika satria zara teo efa niresaka tamin'ny président Ravalomanana amin'ny kasika ny hoe fandriam-pahalemana ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny fomba malagasy. Efa nisy fifanakalozana mikasika an'izay a ka izay mbola tiako tohizana manaraka zany izay resaka izay. Afatra farany ary ho an'ny PN sy ny mpijery antsika alohan'ny anamarana sika tanteraka ny fandarana ramatoa secrétaire national. Afatra farany dia fanentanana manentana ny malagasy tsy vakivolo iray manontolo eran'i Madagasikara mba hifidy amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana desambra. Manentana an'ireo tsy nifidy anefa ao anaty lisitra mba andray anjara satria kion-dalana ny firenena. Efa nanazava teo hoe misy source na crise, misy olona anankiray a tena crise foana ny associé ary mbola eo ihany izy ka izay mbola mana hoe mbola itoy ihany zany crise zany. Raha ohatra ka ny io kan misy olona anankiray io zany no mahazo ka dia manentana ny rehetra mba aty amin'ny kan malagasy. Atsika rehetra izay hoe milaza fa hoe tsy tian'ny aty tsy tian'ny aroa dia tsy mandray andraikitra eo anatrehan'ny firenena. Fa rehefa misy fitenenana amin'ny teny frantsay hoe quand tu ne t'occupe pas de la politique, c'est la politique qui s'occupe de toi. Zany hoe amin'io tsy fiandaninao io a dia ianao zany voatery hiaritra ny zavatra rehetra vokatry ny tsy fiandaninao. Ka tsaratsara raha ohatra ka olom-pirenena marina tia tanindrazana dia mifidy ka izahay dia manentana hifidy ny numéro 25 Marc Ravalomanana. Eny ary dia mankasitraka anao ramatoa secrétaire nationale ny toko PSD ny vahiny teto amin'ny fandarana ampatsahivina ihany a ramatoa Eliana Bezaza moa dia candidat tamin'ny fiodinana voalohan'ny fifidianana filohan'ny repoblika fa nisafidy kosa ny anoana ny candidat Marc Ravalomanana amin'ity fiodinana faharoa izay hoarahantsika afaka andro vitsivitsy ity izany fifidianana izany. Dia mamerina ny fisaorananao ramatoa Eliana Bezaza ary ihany koa mametraka ny veloma finaritra ho antsika mpanaraka ny fandarana any an-tokantrano any. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Dinika fandarana vokarin'ny sampany fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra MBS arahinao isaky ny alahady amin'ny 7:00. Dinika.